Ry dadabe Noely ô, tamin'ny mbola kely aho dia tsaroako fa tsotra ny zavatra rehetra. Nihalehibe niaraka tamin'ny olona nahafinaritra aho, izay nampianatra ahy ny firaisankina. I dadabe sy bebe moa dia nampianatra ahy koa hanampy ny hafa sy hanolo-tanana. Tena nahafinaritra ny fiarahanay rehetra. Tao ny lalao, ny fifaliana ary ireo fotoana mamy nifampizarana. Fa na dia maro ary ireo zavatra nolalovana tamin'ity taona ity an, dia mbola miara-dalana amiko izy ireo. Ka amin'izao fety izao an, dia te hisaotra azy ireo aho. Misaotra tamin'ny faharetana ary indrindra indrindra ny fahatokisana ahy. Dia mirary fety sambatra ho azy sy ny fianakaviana rehetra ihany koa. Nandritra izay 15 taona izay, niara-nandroso taminay ianao. Amin'izao fety izao, mbola eo anilanao hatrany i MVola ary misaotra anao ny amin'ny fahatokisana. MVola, miara-dalana amiko isan'andro.